Manatitra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Matanjaka hatrany ny ala izay eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Noho izany dia mbola mahatsapa hatsiaka hatrany isika fa amin'ny alarobia ihany no ahitana fiakarany kely ny maripana. Etsy andanin'izany anefa ny maripana ambony indrindra no nahitana fidinana ho anareo any atsimo andrefana any, any amin'ny alarobia any. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia ho avy ny orana any amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny, izany hoe manomboka Aty Sava ka hatraty Taolagnaro raha toa ka andrahona ny andro na mety ho arahina erika izany indraindray amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany ary hifandimby andrahona sy masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia mbola mitohy hatrany ny orana any amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny fa andrahona kosa ny andro ny aty amin'ny tendrony avaratry, ny aty Boeny sy Sofia raha toa ka ho arahina erika izany indraindray amin'ny Ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany, ary hifandimby ny rahona sy masoandro na hibaliaka mihitsy ary ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Tafidina hatrany amin'ny 5 degré celsius ny maripana ambany indrindra ho an'ny rahampitso ho anareo aty Vakinankaratra aty, izany hoe tena hamirifiry mihitsy ny antsika. Raha ho antsika eto Analamanga kosa dia eo amin'ny 9 degré celsius eo, ary ho anareo any Fianarantsoa any dia eo amin'ny 10 degré celsius eo ho eo. Ny maripana ambony indrindra kosa indray dia 31 degré celsius, hitantsika aty Nosy Be Sambirano sy aty amin'ny manodidina an'i Mahajanga. Raha ho an'ny faritry ny afovoan-tany kosa dia manodidina ny 18 ka hatramin'ny 20 degré celsius eo ho eo. Tohizantsika amin'ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika ireto. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Paris sy Comores fa hibaliaka be kosa ny masoandro any Milan sy La Réunion. Hanao orana tandrifin-drahona ny any Maurice raha toa ka handrahondrahona ny any Nairobi sy Bangkok. Dia izay sy izay indray ary no masaka azy naroso anao tamin'ity alina ity e! Manome fotoana anao ny tenako ho an-drahampitso indray. Veloma tompoko.